Hafatsy ho antikagne vahoaky Ambovombe. Zaho io manko t'Ambovombe raho Tesevohitsy. Ka tiako ty hagnentagna anareo longoko aby ao Ambovombe ao, nareo longoko aby Ambovombe ao, mba tsy ho diso safidy tikagna amy ty fifidianagna ho avy toy. Mijaly tika Ambovombe, tena mijaly. Mandeha ty rivotsy, mamotiky ty fanagnantika, mamotiky ty famboleantika rivotsy io, ty haintany. Rano boko avao ty sotrointika. Tena manjaka ty aretigny, manjaka amintika ao ty hamosary. Ka ty zavatra zay mihitsy mahatonga izao mitsangana, mitaona antika agnaby tsy ho diso safidy amy ty fifidianagna voalohany ty satria misy raha soa avy amintika eto amizao. Raha soa to ry longo, ho fagnavotagna antika, ho famonjeagna antika. Fanjakam-pisorogna zao, vahaolagna ho fijaliantika, vahaolagna ho aretigny mahazo antika, vahaolagna ho fahafatesagna mahazo antika, vahaolagna amy ty raha iaby iaby mampahory antika. Zay ty mahatonga ahy zao tena magnentagna antika mihitsy tsy ho diso safidy intsony tika. So tsy mety ty fanegnena. Vao hanegna amizay tika, eh, nanegnena aika ty nifidiana ahy io e. Esoro agny io e, afao agny io, alao agny, zahay tsy mila io. Fa amizao ty voalohany zao, tokony efa tsy hifidy anjareo intsony tika. Tokony efa tsy hifidy ireo ndaty nifidintika ireo intsony tika. Tokony efa tsy hifidy ireo intsony tika. Efa ambarantika zao ty lalagna soa, lalagna marigny, lalagna famonjeagna, lalagna fagnahagna. Hagnafaka antika amy tahy aman-kakeo, amy ty aretigny aby mahazo antika, amy ty jaly mahazo antika toy, dia ty fanjakam-pisorogna toy. Tokony agny ty hitodiantika, hanohagna ty anantika ty, hanohagna ty mariky tatandraza. Daty boaka amintika Mivombe eo anie ty mariky tatandraza ty. Boaka ao mariky tatandraza io. Ah, zanaka antika ny Ambovombe io, zanaka ny Ambovombe. Ah, tokony hitsangana antika Ambovombe, hanohagna ty anantika ty, hanohagna ty mariky tatandraza ty. Longo avao ty longo, antika avao ty antika. Andao hanohagna i anakatika igny, andao hiaro azy. Itika vahoaka Ambovombe mihitsy tokony hiaro azy voaloha, hianohagna azy voaloha. Arovantika, arovantika mafy anantika igny, tsanganatika hiaro azy. Ka izay ty fagnentanana ho antika agnaby zany, de manasa antika agnaby mba hiaro tika, hanohagna azy antika, hitsangana antika iaby mba hiaro azy hatramin'ny voaloha antika, hiaro azy hatramin'ny fara antika vahoaka Ambovombe, mba tsy ho diso safidy tika ry longo. Mafy ty fijaliana mahazo antika io ne, majaly mahazo antika zao, mafy, mafy raha mahazo antika igny. Ka tokony hitsangana antika hiaroana antika igny, hitsangana antika hamonjeana antika igny, hitsangana antika hanohagnoana antika igny, hanohagna ty matatandraza toy, hagnavotra antika ty tanjo, hamonjy antika ty tanjo, hagnafaka antika ty tanjo, hagnarina antika ty tanjo. Ho afaka ny fijaliantika igny na fanjakam-pisozoa mijoro eto Madagasikara eto. Raha mijoro eto Madagasikara eto fanjakam-pisorogna, ho avotsy tsika Malagasy, tsy hiakin-doha intsony tsika zao, ho avotsy, ho tafavoaky. Ka entanigny tika vahoaka, vahoakan'i Ambovombe, andao tika agny, andao aby tika longo, hanohagna antika io, hanohagna i tatandraza, hitsangana hiaro i tatandraza. Anareo fa olo maventy aby mahitahita lalagna regny, boaka Ambovombe ao, fa miakatsakatsa amy vila aby regny, mahita ty fandaharagna toy, de ampitampitao amy longotika iaby, entano longotika iaby regny mba hifily ho anantika tiky, hifily mariky tatandraza, hiaro ty anantika mariky tatandraza io, hitsangana hanohagna azy hatramy voalohany hatramy fara, mba tsy ho zimbazimbay ndaty, fa maro ty mitady hamono azy, maro ty mitady hamingagna azy, maro mitady hampigadra azy, maro ty mitady hisambotra azy, fa mitsangana tika vahoaky, vahoaky Ambovombe, mitsangana tika hiaro azy, mitsangana tika hanohagna azy, mitsangana tika hamonjy azy tika, fa raha soa ty ente ho fagnavotagna antika. Izay ty hafatry ho antika, de misaotra antika agnaby nagnaraka nanomboka tamy voalohany hatramy ty farany, de veloma aby tika longo.